Faly miarahaba anareo manamboninahitra 115 mianadahy izay avy niofana tany amin'ny Akademia Miaramila Antsirabe, tonga soa eto amin'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena amin'ny anaran'ny Andriamatoa Minisitra ny tenako. Vita izay ny fiofanana isan-tsokajiny izay narahanareo nandritry ny taona vitsivitsy tao ireo andiany mivantana tao amin'ny andiany faha-41, ny andiany iraisam-piadiana faha-21 ary ireo tao amin'ny andiany manokana mpanamory fiaramanidina sy angidim-by. Tonga izao ny fotoana izay hiparitahanareo araka ny vondron-tafika nosafidiananareo tsirairay avy. Misy ireo izay ho any amin'ny tafika an-tanety, misy ireo izay ho any amin'ny tafika an'habakabaka, misy izay ireo ho any amin'ny tafika an-dranomasina, ary misy kosa ireo izay nisafidy ny handeha ho any amin'ny zandarimariam-pirenena. Tapitra hatreo ny fiofanana sy ny toe-tsaina maha mpianatra. Tapaka hatreo ihany koa ny tadi-paotra tamin'ny sekoly ka hiatrika ny asa fanompoana tanindrazana sy ny sedra rehetra eny an-kianja ianareo. Ianareo izao tokoa no manamboninahitra voalohany vita fiofanana hisitraka sy hisedra ny fanitsiana ara-drafitry ny tafika malagasy eny an-kianja, koa mivonona amin'izany ny fo sy ny saina ary ny vatana ry zandrisany. Ianareo no maso, sofina, tanana ary tongotry ny tafika malagasy eny amin'ny sehatra izay andraketanareo tsirairay avy eny an-kianja eny. Koa asehoy ary fa matotra ianareo, mendrika ianareo, hainareo ny asanareo, matihanina ianareo ary tsarovy fa manana tamberin'andraikitra sy tamberin'adidy amin'ny mpiara-belona ianareo satria avy amin'ny vahoaka ianareo ka hiverina ho an'ny vahoaka. Eto am-pamaranana dia mitso-drano anareo aho tsy handrara-kilombian-doha. Ka hikapa hahita ny vanony ary handidy hahita ny tonony. Ho an'ny tanindrazana. Misaotra tompokolahy. Mankasitraka tompokovavy.